Salama daholo e! Mozika clé USB an, mozika tendrena. Zay zany an no anaovako famelabelarana androany zany an, satria be dia be mihitsy ny tanora zany amin'izao fotoana izao no manitrikitrika, manitrikitrika fa mozika ny inona moa zany clé usb a, mivoatra ny teknolojia, mivoatra ny inona moa zany ny toetr'andro a, fa tsy tokony hijanona foana amin'ny mozika tendrena, de aleo hazavaiko le izy. Angambany teheniko zao a, de avy eo mbola teheniko any aoriana, fa ny mampi-insiste an-dralahy amin'ny hoe mozika clé usb a, de satria tsy mahay mozika izy, tsy mahay mitendry izy, tsy hainy ny mitendry, tsy hainy ny manao composition, tsy hainy ny manao arrangement an, de mi-telecharger an, playback izy an, de beatmaker de vita ny ketsa, sady kamo. Ny tanora amizao fotoana izao zany an, kamo hianatra mozika, hianatra instrument, kamo hianatra hira, Kamo hamorona, kamo hiketrika tononkira, kamo, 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 kamo. Rehefa kamo izy a, de manao télécharger fotsiny izy a, inona moa zany, instrumental efa vitan'olona any a, de asiany fatifatina feo ao a, de lazainy fa hira, de lazainy fa artiste, de za moa zany manamafy foana tsy artiste. Tsisy maha artiste ny tanora amin'izao fotoana izao manao an'io zavatra io. De ny argument zany de hoe mivoatra hono ny mozika, efa mivoatra ny teknolojia de tokony hanaraka fivoarana. De aleo azavaiko zay zavatra zay. Fa ny olana koa zany an, ny public, ny public tsy mélomane, ny public tsy manana sofina afaka manavaka. Ohatran'io an, ohatran'ny efa ohatra efa narahiko an'iny hoe. Ny olona tsy manana gout na inona moa zany mahafantatra gout na zavatra tsara de tsy mahafantatra mihitsy hoe zany pizza zany, pizza vidiana amin'ny supermarché a, na industriel, pâte industriel de surgelé a, de tonga any an-trano de hafanaina amin'ny four a na micro-ondes de vita ny ketsa. Aminy Mitovy ihany iny pizza iny mitovy amin'ny pizza namboarina au four, au feu du bois, hausgemacht amin'ny teny anglisy, amin'ny teny amin'ny teny allemand na fait maison hozy ny amin'ny teny frantsay, hausgemacht. Ka raha olona tsy manana tsy mpihinana pizza, tsy mahafantatra hoe zany pizza tsara na ratsy, aminy dia tsara foana io. Tsara foana io na vidiana amin'ny supermarché na amboarina amin'ny inona moa zany au feu de bois na amin'ny four. Ka mitovy ohatry mitovy tsisy hafa amin'izany ihany ny olona tsy manana sofina amin'ny mozika. Aminy dia mitovy ny mozika tendrena sy ny mozika atao amin'ny clé USB. Omeko ohatra anareo, inona moa zany ny mozika tendrena Tianjamana ilay ohatra regarega de musique clé usb Lionel. Raha mihaino tsara nareo de sokafy tsara ny sofina, misy différence sa tsisy? Zay a mozika tendrena, jereo mavesatra tsara fa mety tsy tsy hay tsy hain'ny bandy manavaka fa omeko ny hiran'i Leonil hira clé usb. Tsara. Tsy haiko a na hoe efa za efa manazava an'ilay na henonareo mpihaino ny mahasamihafa an'izany. Averiko ilay izy a, tohizako. Sy ny hoe. Zay iray. Ny public tsy mahafantatra ny différence amizany. Mitovy ihany aminy zany ny ny inona moa zany le son. Le public T2. De faharoa manaraka an'izay a, oa inona ny mahatsara amin'ny mozika clé usb sy ny mozika tendrena. De hitanareo amizany a fa rehefa tendrena izy a afaka manao improvisation. Improvisation. Gitara teo a, mila olona manana talenta. Mahay nianatra gitara, manana expérience vao mahavita an'izany. Fa ity a, n'importe qui, Leonil, Rimka, Rotsomana, Basta Leon, afaka mi-télécharger daholo na iza moa le neveu nay dimy taona mi-télécharger izy de asiany feo. Tsy mitendry izy a, tsy manao n'inon'inona izy a, télécharger fotsiny a, de zay, fa na za ary marary ny andohako. De da sat- raha vao alefa mafimafy izy a de saturé satria le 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 son zany a son son de merde, inona moa zany son comprimé na any amin'ny internet. De hafa le izy raha samy ale mitovy niveau eny an. Tsy saturé zany. Zany. Mitovy ny appareil ampiasako azy samy ampiasako amin'ny ordinateur fa ty anakiray ty an MP3. Zay. De mi-arranger an'ny olona tsy mahay ninoninona, tsy zavatra fantany amin'ny mozika, tsy mahay mitendry, tsy musicien an, no mampiasa an'io fa ny entianjamata tsy hainy. Na andeha hatramin'ny lohany ara tsy ho hainy ry Basta Leona, na andeha hatramin'ny lohany ara anao Tsingolo Bateta ry Big MD, tsy hay an'izany. Ah, de zay zany mahatonga an-drahalahy hoe ah clé USB, clé USB satria tsy hainy, tsy mahay, fa raha nahay izy de zany. Fa ny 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 tian-jama zany ato an, ny batteur an, pro, mahay. Andraso ange. Eo, batterie. Ay moa mbola misy improvisation. Zay zao improvisation na guitare zao zay a. Premier solo sy deuxième solo firesahan-drahalahy anazy any avaratra andrefana any, guitare pam. De inona moa mila mahay, tena mahay manao an'izany. Zany ny antsoina hoe artiste, zany ny antsoina hoe musicien. Ah, de improvisation guitare nataoko teo a, de improvisation na batterie. Na ny basse ara de henonareo a fa hafa mihitsy zany basse zany. Zay zany aloha zany a ny ny différence hoe ny anakiray mi-télécharger fotsiny, ny anakiray misy ketrika. De miezaka manazava ry zalahy fa hoe inona moa zany mivoatra ny teknolojia izy an, mivoatra ny teknolojia ka efa elektronika amizao fotoana izao ny habadoana fa zany elek- musique elektronika zany an efa nisy efa tany amin'ny des années septante no efa nisy ary art manokana art manokana musique elektronika omeko ohatra amizany nareo an Jean Michel Jarre Ary misy festival international am mozika electronique efa taloha be zany fa tsy vao zao. De jerevonareo an fa ary fahaizana manokana mihitsy le izy. Zany no antsoina hoe mozika electronique, mila fahaizana. Ary ao anatin'ny zavatra zay an, mitendry koa izy, mitendry koa izy en même temps. Zany hoe tsy ho hain'ireto bandy mpanao clé USB retsy mihitsy zany, ny mozika electronique tsy hainy. De raha ohatra hoe electronique ihany an, de omeko Exemple na mozika electronique fa mitendry le olona de modifiena le son, modifiena le son ary fahaizana mitendry, fahaizana mitendry mozika electronique. Andraso alefako. Miaraka amin'ny clavier izy a. Fa électronique. Tiako tenenina hoe mila fahaizana mozika zany zavatra zany. Mozika elektronika zany an, fahaizana mozika mitendry le olona fa elektronika. Fa ny zalahy reto tsy elektronika zany, téléchargena fotsiny iny de ampiasana am logiciel beatmaker de de iny fa vita le le hira satria le te le le inona moa zany le le public T2 de aminy iny tsara foana. Fa jereo. Jereo zany. Zany ny mozika elektronika fa mitendry ny olona fa tsy hoe ah zao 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 tsy tsy mila mitendry de misy koa ah, inona moa zany ah, mozika elektronika mety playback ihany fa rehefa mahay koa ny mpihira hafa ihany ny fivoakany hafa ihany ny fivoakany raha mahay ny mpihira fa elah fa sady tsy mahay mitendry no tsy mahay mihira feo kadradraka ny an'lah iza moa ery Mikasy ery Basta Leon dia hitomany artiste amin'iny lah amin'ny tsy mahay dia artiste elah fa jereo ny olona mampiasa playback fa tsara ny feony an de hafa mihitsy. Zany zao playback zany a, fa tsara feo le bandy. De aveo misy ensemble vocal, eo ensemble vocal. Zany zao de tiako zao zany. Zany a, raha mandefa playback ary izy a, mahay mihira izy, tsanga zany, tsanga zany a, maraindray ny titre, avy eo tsanga koa ny ahafantarana azy de niaraka nihira tamin'ny iza moa Liva Andrianavalona, Liva Andrianavalona, Riva Andrianavalona amle hira hoe fila fila a, tsy fantatrareo zany de manarak'izany, manarak'izany de hoe inona moa zany, hoe teknolojia mivoatra, ny teknolojia mivoatra tsy voatery a ho tsara foana na mivoatra ara teknolojia. Ho an'ny olona ho anay itony mélomane izay miheno a inona moa zany MP3 amin'izao fotoana izao na sound wave na flac de tena tsy afa-po zay zany amin'ny le sofinay, sofinay zay olona olona mélomane zay olona mpiheno mila son tsara zay a, ny hira am'zao fotoana zao nareo miteny hoe ah ah efa mivoatra ny am'zao tanora zao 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 a, fa hafa ihany ny son tamin'ny disque 33 tours, disque 33 tours a, ary ny olona mélomane ohatranay tia mozika ohatranay a de mividy 33 tours am'zao fotoana zao Dia apetraka amin'ny salon mihitsy an, mividy électrophone, électrophone ohatran'ny taloha, tourne disque taloha ireny an, fa efa navaozin-jareo ilay izy satria Fantatry ny olona amin'izao fotoana izao fa misy demande ilay izy. Misy olona mélomane tia son tsara, petraka tsara de navaozin zareo ny electrophone, graphophone izy taloha, le 78 tours de avy eo 33 tours, disque 33 tours, de avy eo disque 45 tours, de electro, stereo, de avy eo amin'izao fotoana izao izy nanaovan-drahalahy electrophone vaovao de mividy disque indray zay, zahay olona tia mozika. Hafa mihitsy zany mihaino an'izany inona moa zany my special prayer ny iza moa Otis Redding sa iza. Hafa, hafa mihitsy zany. Ka nareo miteny hoe hafa mivoatra nareo dadabe a, désolé, hafa ihany ny son amin'ny disque 33 tours sy ny son MP3, MP3 comprimé, son comprimé. ny wave, ny flac, comprimé daholo za amzao fotoana zao a, de tsy mivoaka tsara le son. Fa hafa tamin'ny andronay hoe disque 33 tours sy CD, ny CD a mbola optique, ny CD, CD CD a, hafa ny son. Ka aza be resaka raha ohatra hoe velon-dratay, aza be resaka hoe ah nareo fa any zao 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 zao, fa raha ny son amzao fotoana zao oharina amin'ny son amin'ny CD sy 33 tours a, nul à chier. Fa na ny problème am bandy anie amzao fotoana zao ary aloha nenazy mafy ihany ny ny hitany, za mahita le jeune amzao fotoana zao miheno mozika anaty fiara bo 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 mihetsiketsika mihitsy le trano an, de mieritreritra izy fa de hoe tena hoe tay be izy ah mafy be ny son-ny an, fa nul à chier, zareo tsy manana tsy manana sofina izy, tsy manana an'zany qualité inona inona moa zany sonore zany izy. De raha tôbily izy boum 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 de zay ny mety aminy an, ny mozikany I like it move it move ny iza moa i ry Bastaleone sy i ry Big MJ sy fatifatina artiste rehetra ireo mety aminy satria tsy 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 mitady son ah de miresaka koa hoe resaka génération de iny efa lazavaiko foana hoe ny mozika tsisy idiran'ny génération. Tsisy idirany resaka génération an, fa rehefa tsy mahalala mozika ianao, rehefa bado ianao an de mieritreritra fa ao zany mozikanay tanora zao zao zao, ny habadonao. Fa ny tanora, araka ny teneniko efa teto tamin'ny vidéo tamin'ny alina teo an, ny tanora aty andafy, raha ohariko fotsiny ao France, ny ao France, iza ny tanora, ankizy kely tsy mahafantatra iza moa ny iza moa Jacques Brel na Edith Piaf, Ianarana nampianarana ny hiran'i Georges Brassens raha ao France ein. Dia hiteny ve nareo hoe ny ankizy ao tanora ao France dia tsy tia Jean-Jacques Goldman? Jean-Jacques Goldman tamin'ny des, des années septante zany, des années huitante. Ein, Michel Berger et France Gall, Jean-Louis Aubert. Ein. Fa raha ny ny ankizy tanora, ny bado no tia ny, iza moa no tia ny Aya Nakamura? Ny tsy tsy maha tsy mahalala n'inon'inona fa de ah be dia be ny mpitia. Zany mantsy ny raisonnement ndry lahy hoe hoe matoa i Bastaleon no tour international de mahay izy zany. Non, tsy zay be mpiheno no mahay. Aya Nakamura ohatra anakiray. Amin'izao fotoana izao ny artiste frantsay M M Pokora. Inona ny dikan'ireny? Inona ny dikan'ireny? Tsisy zavatra hain'ireny. Fa hafa ny génération-ny iza moa Gainsbourg. Eh, Serge Gainsbourg, zany compositeur frantsay zany. I Johnny Hallyday, zany mpihira henjana zany. I Eddie Mitchell, i Michel Berger, France Gall teniko teo a. Eh, Mahafantatra an'izany daholo ireo ankizy frantsay ireo. Dia ohatr'izany koa ny ohatra ny any Allemagne, samy mahafantatra an'i Peter Maffay, samy mahafantatra daholo any i iza moa i Fischer, iza moa inona Fischer moa izy iny le hoe Atemlos dos tilas any anaty boaty ny ankizy amin'izao fotoana izao na amina fetifety mpianakaviana dia miheno an'i Fischer hoe Atemlos. De misy any mihaino an'ireny schlager ireny, schlager zany a mozika traditionnel a, iza moa Andrea Berg ny any ny any Allemagne, de ohatr'izany a ny any inona moa zany ny anglophone mihaino Abba eran'izao tontolo izao Abba mbola malaza, mbola mandeha spectacle Mamma Mia any Abba tourne eran'izao tontolo izao nefa tamin'ny oviana i Abba zany? Ka tsisy resaka époque io fa ny tsy fahaizanao. Ny tsy fahaizanao mozika lazainao fa mozikan'ny tanora. Na ataontsika hoe tany amin'ny 1700 ara ny mozikan-dry Beethoven, ry Mozart, i Beethoven cinquième symphonie, tratratratra, tratratratra, mbola mandeha zany tany amin'ny 1700. Mozart, Kleine Serenade, tin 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 papapapapapa, fantatrareo zany, nefa tany amin'ny 1700. De génération inona ny tany de génération inona amizao fotoana zao fa efa bado nareo de de mihaino Taika sy i Dadju, Dadju sy Taika no henoinareo satria nareo tsy tsy manana goût-na mozika fa raha manana goût-na mozika anao de de mihaino ny inona moa zany ny raha ao France de mihaino Jean Jacques Goldman mihaino araka teniko teo Michel Berger i Jean Louis Aubert i Eddie Mitchell. Ohatr'izany koa international hoe hoe miheno Bob Marley a, miheno Elvis Presley a, The Beatles, Queen iza daholo? Hein, ohatra zao any Australie ny ny inona moa zany ny ny artiste malaza any de i Men at Work. Nanananananane. Am'zao fotoana zao iza ny ankizy any Australie tsy hahafantatra an'izany. Na makao Sud Afrique, Sud Afrique i Toto. Toto, Africa ny hiran'i Toto a, Rosa, Rosana, Holvelaina, fantatry ny ankizy sud afrikanina daholo zany, Toto zany nefa des années 80. Na i ataontsika aty Suisse, aty Suisse iza no tsy mahafantatra an'i Stéphane Escher? Iza ny ankizy suisse jeune tsy mahafantatra an'i Stéphane Escher? Nefa des années 80 zany, na i aty amin'ny Suisse alémanique i Gotthard. Tsy tsy fantatra an'izany fa ianao de de bado ianao de mbola inona moa zany mi-insiste fa ilay olona de de mahay mozika de zay zany angamba no resadresaka androany farany de hoe resaka goût hoe resaka goût ozy izy samy manana ny goût io tsy le do le goût se discute pas e marina de marina mihitsy ny goût ça se discute pas saingy misy hira de merde no tianao Ka le gout mi-dependre amin'ny inona moa zany niveau socio-culturel, niveau intellectuel ny olona, ny culturel ny ny culture ananany sy ny milieu niainany. Raha olona tany amin'ny cité, cité any amin'ny banlieue, any amin'ny banlieue parisienne ataontsika hoe Mantes-la-Jolie, Grigny centre, tsy haiko Sarcelles, Seine Saint-Denis de rap no tiany, rap no mandeha ao. Any amin'ny prison, rap daholo no mandeha any. Fa raha mandeha any amin'ny hôtel cinq étoiles, tsy maheno rap any amin'ny hôtel cinq étoiles ianao fa piano bar ny any. Misy professionnel mihitsy mitendry jazz, mitendry classique, mitendry piano bar, piano bar. Ein, mandefa ba bossa nova ry zareo mitendry bossa nova, mitendry classique, mitendry jazz. Satria ny olona classe samy manana ny goût-ny, tsy ifanomezan-tsiny, fa raha ianao ve lehibe tany amin'ny quartier Maneman de forcément, forcément tia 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 rap ianao. Zay, sur daholo.